Anisany ezaky ny fitondram-panjakana hatrany ny eo amin'ny sehatry ny sosialy sy ny ara-toekarena eo ihany koa ireo tetika asa izay iarahana amin'ireo mpiara-mombonantoka ara-teknika sy ara-bola ho hiatrany ny talet jeneraly misana ny tetika asan'ny filoham-pirenena vola ravoavy sy tsira kotoarson. Manio ny ezaka ary ny firosoana amin'ny fanarenana ara-toekarena sy sosialy ny fitondram-panjakana hoy ny talet jeneraly misana ny tetikasa ny filoham-pirenena. Ny ao anivon'ny fiadidinan'ny repoblika dia miomana ihany koa amin'ny fanatanterahany ireo tetikasa goavana iarahana amin'ireo mpiara-mombonantoka ara-teknika sy ara-bola. Ya, raha mitetika ny hoe tetikasa ny filoham-pirenena moa izany amin'ny ankapobeny a dia angamba ny laza miara-mahita fa maro ny ezaka izay efa miroso a amin'ny fanarenana zany a izay eny fotony. Ankoatra ny hoe ny plan Marshall izay drafitrasa izay napetraka tamin'ny taondasa iny a izay iarahana amin'ireo governeran'ny faritra dia efa manomana ihanytsika ihany koa ilay antsoina hoe plan d'émergence de Madagasikara. Io dia misy any ireo projet phare nareo asa vaventy goavana ahafahana miasa amin'ireo mpiara-mombonantoka ny Madagasikara sy mpamatsy vola avy any ivelany. Efa eo ampikarakaranan'izany a ny autorisme fiadinan'ny repoblika araka ny tono marika izay napetraka ny filoham-pirenena ary ireo dia mahakasika amin'ny ankapobeny moa izany a misy ny efa voalaza ny filoham-pirenena hoe ny tetikasa vaventy toy ny tanamasoandro, ny projet d'aménagement miami ohatra na amin'ny faritra atsinanana, misy ireo eto amin'ny renivohitr'i Madagasikara moa tramway a, teleferika, fanaovana ireny lalana vaventy maro sy any amin'ireny koa ny autoroute mankany a Toamasina. Zavatra tsy mora izany satria fanamby lehibe ary mila ny fandavatena ny tsirairay ny tompony ndraikitra zany amin'ny fanamorana sy ny fanaterana ny zavatra izany. Ary eto dia ilaintsika ny miasa ao anatin'ny fitoniana tanteraka satria izay ihany no ahafahantsika manatanteraka zany a zany ivelorana zany. Ito ihany koa ny fametrahana ireo fototrafitrasa izay iverin'ny fitondram-panjakana fa zava-dehibe olovain'ny taranaka amin'ny fandimby. Ny fanomanana ny ampitsoan'ny taranaka zany amin'ny fampandrosoana lovain-jafy a dia laharam-pahamehana filoham-pirenena zany. Raha nametraka ndray sekoly manara-penitra irenytsika dia laharam-pahamehana zany satria betsaka ny vahoaka sy ny ankizy malagasy tsy tafiditra an-dakilasy no tsy fampiany fototrafitrasa. Raha mametraka ireny kianja izay hitantsika ireny zany tsika kianja manara-penitra dia everiko fa laharam-pahamehana zany satria betsaka amin'ny tanora izay lina sy mankandia mandala ny fanatanjahantena izay tsy manana toeram-pilalaovana ihany koa. Ary raha mametraka tsika ny hoe toeram-pitsangona ny CSB ny hôpitaly manara-penitra sy ny sisa ny very fa laharam-pahamehana zany satria mikasika mivantana ny fahasalamam-bahoaka sy ny zavatra izany. Nambarany Augustin Andriamananoro fa ilaina ny fitoniana eto amin'ny firenena ahafahana manatanteraka ireo fanamby ho an'ny fampandrosoana.